Rakotoarijaona Velona avy any Nazareta. Tratran'ity tolakandro ity indray tsika hiaraka eto hanome voninahitra an'Andriamanitra. Aleloia. Ilay Tompon'ny Tompo, ilay Mpanjakan'ny Mpanjaka, ilay Andriamanitra izao rehetra izao, ilay Tompon'izao rehetra izao. Izy ilay mandidy sy manapaka azy izao rehetra izao. Aleloia. Andeha hivavaka antsika hisaotra an'Andriamanitra nahatratra an'ity andro androany ity. Voalohany indrindra antsika hangataka ny Fanahy Masina. Hangataka ny Fanahy Masina antsika hiaraka amintsika eto. Aleloia. Fanahin'Andriamanitra anie hitarika antsika amin'ny vavaka rehetra izay ataontsika. Aleloia. Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô. Andriamanitra be famindrampo. Andriamanitra izao rehetra izao. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Dada malala ô. Hanome voninahitra Anao indray izay. Fanahy Masina ô mangataka ny fanatrehanao. Fanahy Masina ô mangataka ny fanatrehanao. Fanahy Masina ô mangataka ny fanatrehanao eto. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô manatreha. Manatreha anay Fanahy Masina ô. Manatreha anay Fanahy Masina ô. Manatreha anay eto Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina fa mila Anao izay. Midina fa mangetaheta Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô hanatrika an'izao fotoana izao. Midina Fanahy Masina ô hanatrika an'izao fotoana izao. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina hanatrika anay. Midina hanatrika anay Fanahy Masina ô. Midina Fanahy maherin'Andriamanitra. Midina Fanahy maherin'Andriamanitra. Midina hiaraka aminay eto Fanahy Masina ô. Midina hiaraka aminay eto Fanahy Masina ô. Midina hamelombelona anay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina hamelombelona anay. Avia Fanahy Masina hamelombelona anay. Avia Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina hanatrika anay. Midina hanatrika anay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. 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 Midina hanatrika anay eto. Velombelomy izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hamelombelona anay. Aoka Ianao hamelombelona anay Fanahy Masina ô. Izay rehetra tsy avy Aminao foano. Izay rehetra tsy nambolenao foano. Midina Fanahy Masina hanatrika an'izao fotoana izao. Midina Fanahy Masina hanatrika an'izao fotoana izao. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao. Aoka Ianao hameno anay eto Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hameno anay eto Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hanatrika an'izao fotoana izao. Aoka Ianao hanatrika an'izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Izay rehetra tsy avy Aminao foano. Izay rehetra tsy avy Aminao foano. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mangetaheta Anao izay Fanahy Masina. Mangetaheta Anao izay Fanahy Masina. Mangetaheta Anao izay Fanahy Masina. Mangetaheta ny fanatrehanao. Mangetaheta ny fanatrehanao. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila Anao izay. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Tsy manana afa-tsy Anao izay. Tsy manana afa-tsy Anao izay Fanahy Masina. Ka izay rehetra avy Aminao, izay tsy avy Aminao foano. Avia Fanahy Maherin'Andriamanitra. Midina ry Fanahy fahendrena, Fanahy ny fahalalana, Fanahy ny fahazavan-tsaina, Fanahy ny fanoloran-tsaina, Fanahy fatahorana Andriamanitra. Mila Anao izay Fanahy Masina. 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 Avia manatreha anay. Avia manatreha anay. Hitarika anay. Vokatry ny Fanahy sivy izay Fanahy Masina. Fenoinay vokatry ny Fanahy Masina izay sivy. Izay voalaza amin'ny Galatiana toko fahadimy. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy ilay vokatry ny Fanahinao. Fenoy ilay vokatry ny Fanahinao. Fenoy ilay hery avy Aminao. Fenoy hosotra avy Aminao. Fanahy Masina, mila ny afonao izay. Mila ny herinao izay. Mila ny hosotra avy Aminao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Avia hamelombelona anay. Avia hamelombelona anay Fanahy Masina. Velombelomy izay. Velombelomy izay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Velombelomy izay rehetra maty aty anatinay. Atsangano indray izay rehetra maty aty aminay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno an'izao toerana izao. Aoka Ianao hitarika an'izao fotoana izao. Fanahy Masina mila Anao izay. Fanahy Masina mila Anao izay. Fanahy Masina velombelomy izay. Fanahy Masina mangetaheta Anao izay. Mangetaheta ny fanatrehanao. Mangetaheta ny fitarihanao. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Aoka ny herinao irery ihany no hitari-dalana anay eto. Aoka ny Fanahinao Masina irery ihany hiteny aminay eto. Esory ny tsy fifantohana rehetra. Esory ny hevitra mampisaraka anay rehetra aminao. Ny fisaintsaina rehetra nisaintsainay nandritra ny tontolo andro iny, esory ongoty Jesosy ô. Ongotana lavitra anay, voaka ny fisainanay, hifantoka any aminao. Hifantoka any aminay, any aminao ny fanahinay. Hifantoka any aminao ny fanahinay. Hifantoka any aminao ny fanahinay. Haleloia. Fanahy Masina ô fenoy izay. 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 Aoka ny herinao meno anay. Aoka ny herinao meno anay. Tsy hiditra ho azy izay raha tsy efa nahazo hery avy aminao. Ka midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, ampahery anay bebe kokoa, ampahery anay bebe kokoa, ampahery anay bebe kokoa. Midina Fanahy Ray, midina Fanahy Ray, midina Fanahy Ray, Fanahy mahery, Fanahy mahery. Tsy nomenao Fanahy osa izay fa Fanahy mahery. Tsy nomenao Fanahy osa izay fa Fanahy mahery. Fanahy mahery no ilainay, Fanahy mahery no ilainay, Fanahy mahery Jesosy ô. Mila ny Fanahinao Masina izay, mila ny Fanahinao Masina izay. Ampitombo ny finoanay, ampitombo ny fandraisanay aminao. Mila Anao izay Fanahy Masina, mila Anao izay Jesosy ô. Ianao ilay namanay akaiky, Ianao ilay vadinay akaiky. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô mameno, Fanahy Masina ô ataovy hifantoka any aminao izay. Homboy ny nofoko Fanahy Masina ô, homboy ny nofoko rehetra. Homboy ny nofoko rehetra, ny nofoko rehetra esory, ny nofon'ny fisainako, nofon'ny fijeriko, nofon'ny fiteniko, esory Jesosy ô, fa sandritra sandy hevitra mampisaraka anay aminao, Fanahy Masina ô, satria masina loatra Ianao, Fanahy Masina ô, fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô, fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô, fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Sikaraba, sikaraba, Fanahy Masina ô, fenoy izay, Fanahy Masina ô, fenoy izay, Fanahy Masina ô, mila Anao izay, Fanahy Masina ô, mila Anao izay, Fanahy Masina ô, fenoy izay, Fanahy Masina ô, fenoy izay, Fanahy Masina ô, fenoy izay, Fanahy Masina ô, mila Anao izay, Fanahy Masina ô, mila Anao izay, Fanahy Masina ô, midina meno anay, Fanahy Masina ô, midina meno anay, Fanahy Masina ô, midina hitarika anay. Omboy ny nofon'ny fijeriko, omboy ny nofon'ny foko, omboy Jesosy ô, omboy amin'ny hazo fijalianao izay rehetra tsy avy aminao, omboy amin'ny hazo fijalianao Fanahy Masina ô, fa aoka Ianao hameno tanteraka eto, aoka Ianao hameno tanteraka eto Fanahy Masina ô, midina melombelona ahy, midina melombelona ahy Fanahy Masina ô, velombeloma aho Fanahy Masina ô, velombeloma aho Fanahy Masina ô, velombeloma hery vaovao avy aminao, hery vaovao avy aminao, hosotra vaovao avy aminao, hosotra vaovao avy aminao, midina Fanahy Masina, ameno ahy Ianao Fanahy Masina, ameno ahy Ianao Fanahy Masina, ameno ahy Ianao Fanahy Masina, mila ny fahafenoanao Fanahy Masina, mila ny fahafenoanao Fanahy Masina, mila ny fahafenoanao Fanahy Masina, mila ny fahafenoanao. Fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy ny fanatrehanao, fenoy ny fanatrehanao, fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao, fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao, fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao. Aoka ho feno ny herinao, aoka ho feno ny voninahitrao, aoka ho feno ny fanatrehanao, amidina Fanahy Masina, midina mino anay, midina mino anay, midina mino anay, midina mino anay, midina mino anay Fanahy Masina. Alléluia. Alléluia. Saotra Fanahy Masina, saotra fa eto Ianao, saotra fa eto Ianao, saotra fa manatrika anay Ianao Fanahy Masina, Fanahin'ny Ray, Fanahin'ny fitiavana, Fanahin'ny fahalemem-panahy, vokatry ny fahalemem-panahy feno anay Fanahy Masina, famoram-panahy, fahamarinana, fahamasinana, fiadanana, Fanahy Masina feno izay, Fanahy Masina feno izay, Fanahy Masina feno izay, Fanahy Masina feno izay, Fanahy Masina feno eo, fenoy aho Fanahy Masina, fenoy aho Fanahy Masina, fenoy aho Fanahy Masina, fenoy aho Fanahy Masina, fenoy anao Fanahy Masina, fenoy anao Fanahy Masina, ho tsapako eto ny fanatrehanao, ho tsapako eto ny fanatrehanao, ho tsapako eto ny fanatrehanao, ho tsapako eto fa eto ianao, ho tsapako eto fa eto ianao. Fenoy Fanahy Masina, fenoy Fanahy Masina, fenoy aho Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia, saotra Fanahy Masina. Ataovy hifantoka any aminao Fanahy Masina. Ataovy hifantoka any aminao Fanahy Masina. Any aminao ny fisainako. Esory ny fisainana rehetra tsy avy aminao. Esory ny fisainana rehetra tsy avy aminao. Esory ny fisainana rehetra tsy avy aminao. Ongoto ny fisainana rehetra tsy avy aminao. Esory ny fisainana rehetra tsy avy aminao. Vaoka Jesosy eo saintsaina foana ny any ambony izay. Isaintsaina foana hifandray amin'ny herin'ny Fanahinao Masina. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia mameno anay ilay fahendrena, ilay fahalalana, ilay fahazavan-tsaina, ilay fahiratan-tsaina. Fanahy Masina ô, midina meno anay ilay afonao, ilay afonao Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, mila Anao izahay, mila ny herinao, mila ny hosotrao. Fanahy Masina ô, midina, Fanahy Masina ô, midina. Mila Anao izay Fanahy Masina ô, mila Anao izay ilay Fanahy matahotra Anao, Fanahy Masina ô, ilay fan, vokatry ny Fanahy sivy avy Aminao, fenoy izay fitiavana, fahalemem-panahy, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fiadanana, fenoy izay Fanahy Masina ô, fahalemem-panahy, famoram-panahy, tsy anananay izany toetra izany, ka mila Anao izay Fanahy Masina hameno anay, mila izay Fanahy Masina ho fenoinao, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Dada malala ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, satria mangetaheta ny ho feno izay, mangetaheta ny ho feno izay Fanahy Masina ô, koa fenoy izay Dada ô, fenoy izay Fanahy Masina ô. Alléluia. Alléluia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny batisan'ny afon'ny Fanahy Masina. Raha ianao mbola tsy nahazo ny afon'ny Fanahy Masina, mangataha batisa ataon'i Jesosy batisa amin'ny afo. Ilainao izany. Ilainao hampandroso anao. Haleloia. Angataho ny herin'ny afon'ny Fanahy Masina hidina ao aminao sy amiko. Aleloia. Raha ianao miteny amin'ny teny tsy fantatra, dia afaka miteny amin'ny teny tsy fantatra ianao. Raha ianao tsy miteny amin'ny teny tsy fantatra fa miteny amin'ny intelligent, izany hoe miteny miantso ny Fanahy Masina fa amin'ny fomba hafa, dia afaka ampiharinao izany. Aleloia. Mila mi-concentrer tsara ianao. Mila mi-concentrer tsara any amin'i Jesosy ianao. Haleloia. Hiarabasikarabakataba. Koriabaskirabakarabasikaraба. Ikarabasikarabakarabasikaraба. Ikarabakarabasikarabasikarabakarabakatata. Ikarabasikarakatabakarikiskirikosikiraba. Oriabababababa. Erabasikariababababa. Oriabasiakariababababa. Fanahy Masina, Fanahy Masina, mila Anao izay, mila Anao izay. Oriababababa. Ekariabasiakarababababa. Ekariakatabakasikarakasikarakosikara. Okarakasikarakasikarakosikara. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina ataovy batisa amin'ny afonao izay, ataovy amin'ny batisa amin'ny afonao izay Fanahy Masina, ataovy batisa amin'ny afonao izay, ho feno afo ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, ho feno afo manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, ataovy batisa amin'ny afonao izay, ataovy batisa amin'ny afonao izay Jesosy, ny afon'ny Fanahinao Masina, Haleloia, Fanahy Masina midina. Atao batisa amin'ny afonao izay mbola tsy nahazo an'izany Jesosy. Ary izay efa mahazo koa dia mba hahita hiry an'izany ary mbola ho fenoina ny afonao hatrany. Fenoy ny afonao izay Jesosy. Fenoy ny afonao izay Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Midina eto ny afonao. Midina eto ny afonao. Ilay afo mandoro, ilay afo mandrava. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina. Midina melona eto ny Fanahinao Masina. Midina melona eto ny Angataho ny batisan'ny afon'ny Fanahy Masina. Angataho ny afon'ny batisan'ny Fanahy Masina hameno anao. Raha mbola tsy nahazo an'izany ianao, haleloia, angataho fa izay mangataka dia omena, hoy izy Jesosy. Izay mandondona dia ho vohana, ka izay rehetra mangetaheta, mangetaheta, haleloia, haleloia, dia ho vangiana ho Fanahy Masina, ho vangiana ho Fanahy Masina, ho vangiana amin'ity andro androany ity Fanahy Masina, izay mangetaheta Jesosy, hihaona, hihaona aminao Jesosy, ka mangataka izay Jesosy ny Fanahinao Masina, ny Fanahinao Masina no hitoetra, no hitoetra ato anatinay, ny Fanahinao Masina hitoetra ato anatinay, tsisy laingalainga intsony, tsisy fitapitaka intsony, Fanahy Masina, Fanahy Masina. Hallelujah. Hallelujah. Masina, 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 masina Andriamanitra. Masina, masina, masina Andriamanitra. Hallelujah. Hallelujah. Masina, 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 masina Tompo Andriamanitra. Masina, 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 masina. Hallelujah. Masina, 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 masina. La gloire revient toi seul, Seigneur Jésus. Horia masia karikotema. Yekarikoshikana Yekaramasikana Yakarikotema karikotema karikoshikotema. Odia mama mama mama. Yekarama mama mama mama. Yeramasikana mama mama. Hallelujah. Horia baba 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 baba. Yesa karabara. Horia bakaria basia karikota bakari oski bakari kota ba. Horia baba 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 baba. Ye karaba sie karaba baba baba baba. Hallelujah. Fenoy ny afonao izay tonga eto Fanahy Masinao. Fenoy ny afonao, ny afonao ilay mandoro, ny afonao ilay mandrava. Fanahy Masinao ave, Fanahy Masinao ambony ny nofoko rehetra, Fanahy Masinao ambony ny nofoko rehetra, Fanahy Masinao ambony ny nofoko rehetra. Ariabasiakarabababa. Oriabasekarabakara. Hallelujah. Masina, masina Andriamanitra. Masina, masina ny Tompo Andriamanitra. Hallelujah. Eny kasy izao rehetra izao. Masina ilay Tompo Andriamanitra. Masina ilay Andriamanitra mahery. Ny Andriamanitra izao rehetra izao. Ny Andriamanitra Alfa sy Omega. Hallelujah. Oriabasikarkataba. Nikarabashekarbakarabasikaraba. Hallelujah. Ekarabashekarababababa. Hallelujah. Mama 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 mama. Herabasekarabababababa. Oriabasiakarababababa. Oriabasiakariabababa. Oriabasakarabasiakorikoshikota. Hallelujah. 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 Saotra Fanahy Masina. Tsy hoe Oriabababa. Kerabasikaraba. Horia baba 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 baba. Asikana mama. Halikalaba sikalaba. Halikuriaba sikalaba. Hallelujah. Hallelujah. Amin'izao fotoana izao tsika. Andeha tsika hifona, hibebaka amin'izay rehetra nataontsika tsy araka ny sitrapon'ny Tompo. Haleloia. Manampy antsika ny miteny amin'ny teny tsy fantatra. Manampy antsika mivavaka. Mampahery antsika mivavaka. Haleloia. Hangataka antsika fifonana amin'i Jesosy amin'izay rehetra nataonao tamin'ity andro androany ity. Mandainga ny milaza hoe tsy nanota izy, fa nanota avokoa isika rehetra. Haleloia. Haleloia. Mpanota antsika tsy mendrika izany hanantonantsika an'i Jesosy. Izany antony hibebahantsika. Amen. Jesosy irery ihany no mpamindra fo sy mpamela heloka. Niniana ny zavatra nataonao tamin'ity andro androany ity, hevitra nampisaraka anao tamin'ny Fanahy Masina, hevitra nampisaraka anao tamin'i Jesosy aho. Raha manantona Azy ianao ka vonona hiala amin'izany, vonona Izy hamindra fo aminao, vonona Izy hanala ny fahadisoanao rehetra, ny helokao rehetra, ka hibebaka antsika hanantona ny seza fiandrianany amin'izao ora sy fotoana izao. Jesosy ô, manantona Anao izay mifona mibebaka amin'izao fotoana izao. Mifona mibebaka eto anatrehanao Jesosy satria mpanota tsy mendrika izay Jesosy ô. Ny amin'ny fiteninay, ny amin'ny fijerinay, ny fiteny, amin'ny toe-po, amin'ny toe-panahy, ny fieritreretana Jesosy ô, izany rehetra rehetra izany dia tsy avy aminao. Nefa izany Jesosy ô, ny hevitra mampisaraka anay aminao dia ny fahotanay, ny tsy fahamendrehanay Jesosy ô. Fa mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô fa nanota. Mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô amin'izay rehetra notenenin'ny vavako Jesosy ô. Amin'izay rehetra nijeren'ny masoko Jesosy ô. Amin'izay rehetra nisaintsainiko Jesosy ô. Mifona mibebaka eto anatrehanao aho Jesosy ô. O riavasiaka rabababa. Koda baba baba baba. Mifona izay Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô. Amin'ny fieritreretana maloto, ny amin'ny fo maloto, ny amin'ny fo miavonavona, ny amin'ny fo mirehareha, ny amin'ny fanandratan-tena, ny amin'ny fihatsarambelatsihy, ny amin'ny fialonana, ny amin'ny fizahozahoana. Mifona an'i Jesosy eto anatrehanao. Mpanota tsy mendrika aho, mpanota tsy mendrika aho. Diovy afa-keloka izay, diovy afa-pahotana izay, diovy afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, ho afaka amin'ny loto rehetra. Mifona Jesosy eto anatrehanao, mifona Jesosy eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao izay Jesosy satria mpanota tsy mendrika, mifona eto anatrehanao izay Jesosy satria mpanota tsy mendrika, maloto ny fonay, maloto ny fisainanay mandritra ny tontolo andro izay Jesosy dia nisaintsaina zavatry ny tany fa tsy mba nisaintsaina hahatsara ny ara-panahinay ka mibebaka mifona Jesosy ô, mifona manokana eto anatrehanao aho Jesosy ô, mifona fa na ny tenako anisan'izany ka mangataka famindram-po, mangataka famelan-keloka, mangataka famindram-po, mangataka famelan-keloka avy aminao, mifona Jesosy, mifona Tompo. Haleloia. Haleloia. Mifona izay Jesosy ô. Mifona amin'ny teny rehetra naloaka ny vavako tamin'ity andro androany ity ka tsy nanome voninahitra ny anaranao. Mifona Jesosy ô. Mamelà ny heloko Jesosy ô. Mamindrà fo amiko Jesosy ô. Diso teo anatrehanao aho. Diso teo anatrehanao aho Jesosy ô. Mifona eto alohan'ny seza fiandriananao Jesosy ô. Mifona eto alohan'ny seza fiandriananao. Haleloia. Diovy ny tanako Jesosy ô, raha nitsapa zavatra maloto ny tanako. Diovy ny tanako Jesosy ô, diovy ny lelako Jesosy ô, diovy ny tongotro Jesosy ô, diovy ny foko Jesosy ô. Adio am-po amin'ny olona rehetra, ahiavana amin'ny olona rehetra. Fa ianao izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo, izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Jesosy ô, mifona izay amin'ny lelanay, miteniteny foana, mitsaratsara, fosafosa. Jesosy ô, mifona izay. Diovy ny lelanay, diovy ny masonay, ny masonay mijery zava-poana, diovy Jesosy ô, ny sofinay miheno teny tsy avy aminao rehetra, diovy Jesosy ô, diovy ny sofiko Jesosy ô, maloto aho Jesosy ô, mila fanafana, mila fanafana avy aminao Jesosy malala ô, mamindrà fo amiko, mamindrà fo amiko Jesosy ô, diovy afa-keloka afa-pahotana izay tsirairay avy Jesosy ô. Haleloia. Herabashegaraba. Oriabasiakarboshkerbagaraba. Haleloia. Fona izay Jesosy ho an'ny ankohonanay. Amin'izao fotoana izao tsika hifona ho an'ny ray aman-drenintsika, ny ankohonantsika, ny zanatsika. Alléluia. Seigneur Jésus. Hifona antsika. On va demander pardon devant le Seigneur notre famille, notre père, notre sœur et frère et nos enfants. Seigneur Jésus, je demande pardon devant toi, devant ton trône, pour ma famille, papa, mes enfants, mes sœurs et frères. Seigneur Jésus, pardon pour leurs péchés, pardon pour leurs péchés et pitié de leurs péchés. Mifona Jesosy amin'ny otany izy ireo, mifona Jesosy amin'ny fahotany izy ireo, mifona Jesosy. Mamindrà fo Jesosy ô, amin'ny fahotany vitan'ny zanako, ny amin'ny fahotany vitan'ny ray tam-po amiko, mifona eto anatrehanao, mamelà ny helokan'izy ireo, mamelà ny helokan'izy ireo, diovy Jesosy ô, diovy eto anatrehanao, diovy Jesosy ô. Haleloia, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo amin'ny ankohonako, mamindrà fo amin'ny ray aman-dreniko, ny ray tam-po amiko, ny zanako Jesosy. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hifona ho an'ny firenentsika, hifona ho an'ny firenentsika Madagasikara. Alléluia. Seigneur Jésus, nous demande pardon devant toi, Papa, devant ton trône pour mon pays. Seigneur Jésus, aie pitié, aie pitié de nos présidents, aie pitié, Papa, tous les journalistes, tout ce qui est dans les journalistes, tout ce qui est encore dans les corruptions. Pardon de leurs péchés, Papa. Pardon de leurs péchés, Papa. Aie pitié, Seigneur Jésus. Aie pitié de leurs péchés. Pardonne-eux, Papa. Mifona Jesosy, mifona ho amin'ny fahotana izy ireo, mamindrà fo amin'izy ireo Jesosy, mamindrà fo Jesosy ho an'ny fireneko, ny mpitondra firenena, ho an'ireo Jesosy miady place, miady voninahitra ao anatin'ny kolikoly, fitiavam-bola, fitiavan-karena, fitiavan-tena, tsy mijery ny saina, tsy mijery ny mahantra, mifona eto anatrehanao Jesosy. Amin'izao fotoana izao izay Jesosy dia hifona ihany koa Tompo ho an'ny firenena maneran-tany. Hifona antsika firenena maneran-tany, firenen'i Palestina, firenen'i Israely, firenena Amerika, Kanada, Aziatika rehetra, Sovietika rehetra, Chine, Japon, ifonantsika eto anatrehan'i Jesosy, ifonantsika ny pays européen rehetra, ifonantsika ny pays arabo rehetra. Jesosy malala ô, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fire, mamindrà fo amin'ny firenen'i Israely, mamindrà fo Jesosy amin'ny firenen'i Palestina, fona Jesosy amin'ny pays arabo rehetra, fona Jesosy, mamindrà fo Jesosy, fona ho amin'ny pays asiatique rehetra Jesosy, ny amin'ny Chine, Japon, izay rehetra Jesosy, mbola ao anatin'ny tsy fahalalana Anao, mbola ao anatin'ny fanompoan-tsampy, mifona eto anatrehanao Jesosy, mifona ho an'ny firenena Afrika rehetra, fona ho an'ny firenena Eropean rehetra, fona ho an'ny firenena Amerika, Kanada, ifonana eto anatrehanao, ifonana eto anatrehanao, mifona Jesosy, mamindrà fo Tompo, mamelà ny heloko ny président rehetra Jesosy maneran-tany, président rehetra maneran-tany izay ao anatin'ny tsy filaminana amin'izao fotoana izao, mibebaka eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao, mifona Jesosy, mamindrà fo Jesosy, mifona ihany koa izay Jesosy ho an'ny fiangonana, hifona antsika amin'izao ao amin'ny fiangonana, hifona antsika ao amin'ny fiangonana rehetra maneran-tany na zokiny na zandrany, na katolika na evangelika, n'inon'inona ny fiangonana misy anao, N'inon'inona fiangonana fantatrao, hibebaho amin'i Jesosy. Haleloia. Jesosy malala ô, mifona manokana izay ho an'ny fiangonana Jesosy ô maneran-tany, ny fiangonana rehetra mitsangana etsy sy eroa Jesosy ô. Haleloia, mifona Jesosy. Fona Jesosy ô, ho an'ny fiangonana rehetra, protestant, evangelique, fiangonana zokiny, zandriny, katolika, fonany eto anatrehanao, témoin Jehovah, fonany eto anatrehanao, patekotista, izay rehetra mitondra anaram-piangonana rehetra, ifonany eto anatrehanao, bebahany eto anatrehanao, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ho an'ny mpitondra fiangonana, ny pasitera, ny evangelista, ny diakona, ny mpiandry, ny dokotera. Ifonana eto anatrehanao Jesosy malala ô. Izay rehetra ao anatin'ny ministera manao ny asanao. Mifona mibebaka eto anatrehanao. Mifona ho an'ny mpaminany rehetra. Mifona Jesosy ô. Ny prophète, ny prophétesse rehetra. Ifonana eto anatrehanao Jesosy ô. N'aiza n'aiza na avy amin'ny firenena aiza n'aiza izany Tompo ô. Dia mamindrà fo aminay Jesosy ô. Mba tena andeha araka ny sitraponao foana izay. Andeha araka izay tianao foana izay. Mifona Jesosy ô. Mifona ihany koa Jesosy ô. Dada malala ô. Fona Jesosy ô ho an'ny fahotan'izao tontolo izao. Fona antsika amin'ny fahotan'izao tontolo izao. Haleloia. Tsy manana fotoana intsony ny Tompo. Maro izay mbola any ivelan'ny vala, fa isika mitondra am-bavaka an'izy ireo. Hifona izay Jesosy ho an'ny mpijangajanga, mpivaro-tena, mpangala-badin'olona, izay rehetra Jesosy mbola ao anatin'ny fanompoan-tsampy, ao anatin'ny fifohana sigara, ao anatin'ny fitafiana tsy mendrika, ao anatin'i Jesosy ao fisotroana toaka, ao anatin'i Jesosy ao filibana amin'izao fiainana izao. Mifona Jesosy an'ireo izay mbola mankany amin'ny boîte de nuit. Mifona eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao. Jésus. Jésus. Fona Jesosy. Fona ho an'ny lesbienne rehetra, fona homosexuel rehetra, fona eto anatrehanao. Mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy. Oh pitié, papa, pitié, pitié, et pitié, papa, tous les péchés dans le monde entier. Les péchés dans le monde entier, papa. Tout ce qui est encore dans les cigarettes, dans les drogues, dans l'alcool, tout ce qui est encore dans les boîtes de nuit, tout ce qui est dans le monde, les modes de ce monde qui ont suivi, papa, pardonne et pitié de eux, papa, et pitié de leurs péchés. Seigneur Jésus, touche-les, Seigneur Jésus, et pitié de leurs péchés, et pitié, Seigneur Jésus. Tu es mort sur la croix pour le monde entier. Tu es mort sur la croix pour le monde entier, papa. Pardonne tous leurs péchés. Pardonne tout ce qui est encore dans l'impudicité, tout ce qui est encore dans les colères, dans l'hypocrisie, jalousie, dans l'hypocrisie, jalousie. Pitié de eux, papa. Et pitié de eux, papa. Miséricorde, Seigneur Jésus. Miséricorde, Seigneur Jésus. Et pitié de nos péchés, papa. Et pitié, Seigneur. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika hifona ho an'izay rehetra ao anatin'ny tokantrano maso, izay rehetra ihany koa ao anatin'ny olana amin'izao fotoana izao, be dia be ny ao anatin'ny olan'ny tokantrano. Alléluia. Ao anatin'ny problema ny tokantrano. Alléluia. Maro be zao misy ny namako a mitaraina any amin'ny tokantrano, ny vady mampijaly, ny vady mampirafy, nefa kristiana. Alléluia. Raha ianao ao anatin'izany, dia mitadiava amin'ny Tompo, mibebaha ianao, satria Jesosy tsy ao anatin'ny fikorontanana fa ao anatin'ny filaminana. Haleloia. Jesosy irery ihany mahay mandamina ny tokantranonao. Jesosy mandamina an'io tokantranonao io. Maro be mbola mihazakazaka, mihazakazaka, mitady vehivavy etsy eroa nefa fa manambady. Ao ihany koa ny mampirafy. Hitan'i Jesosy izay rehetra ataonao miafokafona rehetra. Manambady ianao nefa mbola mandeha any amin'ny motel. Manambady ianao nefa tsy manaja ny vadinao. Mibebaha ianao. Na hanenjika vehivavy firy ary ianao, tsy ho lany io. Haleloia. Maro be ny mampijaly ny vadiny mikapoka. Ao ny tsy miraharaha ny zanaka. Be dia be izao mitaraina aty amiko ao anatin'izany. Ka hifona antsika, ho fona ho an'izany tokantrano izany. Alléluia. On va demander pardon. Tout ce qui est dans les divorces aussi. Misy ny ao anatin'ny divorce. Maimaika hi divorce satria hanambady hafa. Ny tenin'Andriamanitra dia milaza fa raha ianao efa nanambady, vita mariazy, vita vodiondry, vita soratra, ka andeha hisaraka amin'ny vadinao, haleloia, dia tsy mahazo manambady ianao raha tsy maty ny vadinao. Izany no voalaza ao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Amen. Vadinao mbola velona ao, andeha hampaka-bady ianao satria mahita an'iny tsaratsara iny. Hitantsika ilay fandriky ny Satana amin'izao a. Fandriky ny Satana amin'izao a. Ny lehilahy maimaika ny hanambady mahita ny hatsaran-tarehy fa tsy mijery ny toetra. Nanambadian'ny mpanjaka Asorosy an'i Estera dia noho ny toetran'i Estera fa tsy noho ny makiaziny. Haleloia. Be dia be ny manambady mitady vady etsy sy eroa noho ny hatsaran-tarehy. Manambady un an vasa farafahatarany. Haleloia. Dia misaraka manao divorce. Inona nanambadianao? Nanambadiana hoe hatramin'ny fahafatesana. Amen. Anambady ianao ataonao inona vadinao ampijalianao rehefa tonga ao anatin'ny tokantrano. Maro be ny vehivavy mijaly tokantrano. Alléluia. Mibebaha ianao raha ao anatin'izany. Ny lehilahy ao anatin'izany. Si tu es un homme, tu es marié, respecte ta femme. Alléluia. Ne va pas à gauche, à droite. Tu vois une fille là-bas, tu pars. Tu vois une fille là-bas, tu pars. Tu as épousé ta femme parce que tu l'aimes. Tu as aimé, tu l'as épousé. Après, tu as épousé un an, 2 ans, tu vas les séparer, tu vas les divorcer. Pourquoi? Tu vas les chercher encore une autre. C'est les mêmes choses. Alléluia. Dieu n'aime pas ça. Dieu n'aime pas ça. Si tu vas divorcer, tu ne peux pas marier, dans la Bible dit, tu ne peux pas marier une autre femme en tant que ta femme ou ton homme, ton époux est là encore, ou ta femme est encore là, tu ne peux pas marier une autre femme ou un homme si elle est morte ou il est mort. C'est ça que tu peux marier, c'est ça dans la Bible. Alléluia. Et il y a beaucoup des hommes qui font souffrir sa femme. Il n'occupe pas ses enfants. Il fait mal sa femme. Il cherche une femme dehors. Il part à l'hôtel. Dieu, il voit tout. Dieu, il connaît tout. Dieu n'est pas comme nous. Alléluia. Nous voit seulement ce qui est devant nous. Mais Seigneur Jésus-Christ, il voit tout. Même tu pars dans l'hôtel, il voit. Et il y a l'ange qui écrit tout ce que tu as fait. Il y a l'ange qui écrit tout ce que tu as fait. Et un jour, tu vas devant le trône de Jésus-Christ. Il va demander tout ce que tu as fait. Et maintenant, si tu es dans ce cas, repens-toi. Repens-toi. Alléluia. Ifonantsika. Jesosy malala, fony eto anatrehanao zay. Mifona Jesosy ny tokantrano zay ao anatin'ny divorce, ao anatin'ny ady, ao anatin'ny tsy fankazahoana, ao anatin'ny disadisa. Jesosy malala, tsy manaja ny vady ny lehilahy, tsy manaja ny vehivavy ny lehilahy, tsy manaja ny vadin'ilay vehivavy. Jesosy, maro ny korotana ao anatin'ny tokantrano amin'izao fotoana izao. Maimaika ny divorce, maimaika ny saraka, nefa ny zaza amin'izany, Jesosy, ho aiza? Ka mifony eto anatrehanao Jesosy. Jesosy, midira tsetra amin'ny tokantrano ianao, midira tsetra amin'ny tokantrano kristiana ianao Jesosy, satria maro ny kristiana misarabady amin'izao fotoana izao. Maro ny kristiana ao anatin'ny tokantrano maso efa manambady, mbola tsy vita nininona nefa efa miray trano, mbola tsy vita nininona Jesosy nefa efa miray pandriana. Zany nefa dia tsy ekenao Jesosy, tsy voasoratra ao amin'ny didinao zany. Ka mifona, mibebaka eto anatrehanao Jesosy Tompo malala. Maro be ny tanora, ny zanakay ao anatin'izany, ibebahana eto anatrehanao Jesosy, ao anatin'ny tokantrano maso, ao anatin'ny firaisana ara-nofo alohan'ny fanambadiana. Mibebaka eto anatrehanao zay Jesosy, mifona eto anatrehanao Jesosy. Mamindra fo, mamindra fo Jesosy, mamindra fo Jesosy, mamindra fo Jesosy, mamindra fo Jesosy. Jesosy malala, maro ny tokantrano mikorontana amin'izao fotoana izao, korotan'ny Satana, korotan'ny devoly, mba tsisy filaminana, satria ianao dia tompon'ny filaminana Jesosy, tompon'ny filaminana ianao Jesosy. Ka mangataka eto anatrehanao ny filaminana anjaka amin'ny tokantrano tsirairay avy. Seigneur Jésus, Seigneur Jésus, aie pitié de eux, aie pitié Papa, aie pitié de eux, Seigneur Jésus. Alamino Jesosy ny tokantranon'izy ireo. Alamino Jesosy ny tokantranon'izy ireo. Alamino Jesosy malala, satria tompon'ny filaminana ianao. Alléluia. Amen, amen. Ifonantsika ho an'ny mpihiran'izao tontolo izao. Alléluia. Ny mpihiran'izao tontolo izao. Mpihiran'izao tontolo izao dia manome voninahitra an'i Satana. Ny mpihiran'izao tontolo izao dia manome voninahitra an'i Satana. Na ianao izay miheno hiran'izao tontolo izao nefa ianao efa kristiana nandray an'i Jesosy nefa miheno hiran'izao tontolo izao, hafa koa raha ohatra hoe any anatin'ny bus ianao na any amin'ny toeram-piasana ianao, tsy fidinao ilay izy, mandefa ilay olona, tsy azonao sakanana. Iny afaka mifona anao rehefa tonga aty an-trano na eo no eo ianao ohatra hoe mivoaka na na any anatinao afaka mangataka ny ràn'i Jesosy ianao hanadio ny sofinao. Fa tsika kristiana tsy mahazo mihira an'izao tontolo izao intsony, tsy afaka manaraka ny mpihira an'izao tontolo izao intsony. Haleloia. Itsika atao hidera an'i Jesosy. Tsika atao hanome voninahitra an'i Jesosy tsika. Alléluia. Quand tu es chrétien, tu as donné ta vie à Jésus-Christ. Tu ne peux plus chanter pour le monde. Amen. On n'est plus chanter pour le monde. Car le monde, les gens, ou les chanteuses ou les chanteurs qui chantent n'est pas glorifie le nom de Jésus. Ils chantent pour les diables. Ils chantent pour les Satan. Alléluia. Car Jésus, il est assis sur son trône. C'est lui seul qu'on adore. C'est lui seul que tous les genoux fléchissent devant lui. Il est assis sur son trône. Les anges l'adorent. Il y a les anges de chérubim. Il y a les anges de chérubim qui chantent pour lui. Il y a les anges de messagers. Il y a les anges de Michael. Il y a les anges de combattants. Et les anges de chérubim se chantent pour Dieu. Amen. Et nous les chrétiens, quand nous quittons sur cette terre, on va aller chanter pour lui seul, pour l'adorer lui seul. L'adoration, c'est pour Jésus seul. Amen. L'adoration pour Jésus seul. Mais les gens qui chantent ne pas chanter pour Dieu, ils chantent pour Lucifer. Car Lucifer, il était le chef des chérubim. Il était le chef des chérubim, le chef des anges au ciel. Mais à cause qu'il est rébellé, Dieu l'a rejeté. Alléluia. Dieu l'a rejeté avec les anges déchus. Et car il n'a plus la place pour rester au ciel. Il est resté au deuxième ciel. Il restait au premier ciel. Il a descendu dans la mer. Il y a aussi les sirènes des eaux sous la mer. Alléluia. Il y a aussi les agents du diable qui est sur la terre, qui l'utilisent. Il utilise les francs-maçonneries, l'occultisme, tout ce qui est dedans. Si tu es dedans, repens-toi. Alléluia. Car tout ça, ça va révéler. Ça va révéler. Alléluia. Ifona antsika ho an'ny mpihira maneran-tany. On va les repentir pour les chanteurs, chanteuses dans le monde entier. Ce n'est pas que Dieu il n'aime pas, Dieu l'aime. Dieu l'aime pour qu'ils ont venu vers le Seigneur, pour qu'ils vont abandonner les chansons du monde. Car les chansons du monde amènent dans l'impudicité, amènent dans les drogues, amènent dans l'alcool. Et tu bois l'alcool et tu aimais les jeunes filles à gauche et à droite. C'est à cause de cette chanson de Lucifer. C'est lui qui fait tout ça. Alléluia. Repens-toi. Repens. Alléluia. Quand tu as la voix, chante pour Jésus. Chante pour le Seigneur du roi des rois. C'est lui qui est le roi des rois. C'est lui seul. C'est lui seul. Lui, Lucifer, il n'a pas les places pour l'adorer. Alléluia. Il n'est pas roi. Non, il n'est pas roi. C'est Jésus seul. On va les repentir. Ifona antsika. Amen. Mba ho maro no sintomin'i Jesosy. Ireo mpihiran'izao tontolo izao, Britney Spears, izao mpihiran'izao tontolo izao ireo a. Tsika tsy handeha hanendrikendrika akory. Fa ny mba hikasihan'ny Tompo, tsy fantatsika mety misy amin'izy ireo kasihan'i Jesosy. Mety misy amin'izy ireo hanolo tena. Alléluia. Hivavaka tsika. Ao anatin'izay ny mpihira malagasy ihany koa, ny mpihira malagasy rehetra ho haintsika ao amin'i Jesosy. Jesosy malala ao amin'ny fony eto anatrehanao izay ho an'ny mpihira, ny mpihira malagasy, ny mpihira an'izao tontolo izao rehetra rehetra Jesosy ô, izay mbola ao anatin'ny fandriky ny Satana Jesosy ô, izay mi-adorer an'i Satana, izay mi-adorer an'i Satana Jesosy amin'ny hiran'izao tontolo izao, mifona ho an'izy ireo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô. Voafaritra izy ireo Jesosy ô, tsy fantany hoe aiza ny lalan-kalehany, tsy fantany hoe inona no ataony. Koa mamindrà fo Dada malala ô, mamindrà fo Jesosy malala ô. Ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao ireo mpihira rehetra, ireo mpihira Jesosy ô maneran-tany, ireo mpihira malaza Jesosy ô. Ifonany ibebako eto anatrehanao, mifona ho an'ny mpihira malaza. Ao Madagascar Jesosy malala ô. Fonako eto anatrehanao Tompo malala ô. Black Nadia. Fonako eto anatrehanao Jesosy malala ô. Fonako eto anatrehanao Jesosy viavy sy lahy. Fonako eto anatrehanao Jesosy ô Liana. Ifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Ireo izay fanafanao Jesosy ô dia hotrokafanao foana ny lalana Jesosy ô ary Hazavainao, ho tarihinao Jesosy ireo fanafahanao. Anisan'izany Briante fanafahanao. Jesosy ô, hamindra fo aminy Ianao. Hanolo-tsaina azy Ianao Tompo ho alalan'ny fahamarinana. Ny hiran'izao tontolo izao izy teo taloha Jesosy fanafahanao Tompo ô. Ao anatin'izany koa Arna, Arna nafahanao Jesosy ô. Tamin'ny fihiran'izao tontolo izao. Jesosy ô, misaotra Anao amin'izany fanafahana lehibe izany. Jesosy ô, mbola mitohy mivavaka ho an'izy ireo izay Jesosy ô. Mivavaka ho an'izy ireo. Ao i Onja Jesosy ô. Afaho Jesosy ô amin'ny fatran'i Satana. Afaho Jesosy hibebahako eto anatrehanao. Hifonako amin'izay rehetra Jesosy mbola mamatipatra azy. Ianao no afaka manafaka Jesosy ô. Ianao no afaka manafaka azy Jesosy malala ô. Haleloia. Jesosy ô. Maro amin'izy ireo Jesosy ny milalao fanafody. Maro Jesosy ny mamonjy mpanao fanafody. Mba hahazoany laza voninahitra ka hibebahako eto anatrehanao. Mibebaka eto anatrehanao Jesosy. Mibebaka Jesosy. Mama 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 mama. Ari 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 ari. Ori abasira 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 abasira. Mifona Jesosy ampira zao tontolo izao. Fona Jesosy ô. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Aie pitié papa. Isakarikota basi. Fona Jesosy ô. Izay manome voninahitra an'i Satana amin'ny fitafiana tsy mendrika. Oh, makany makany makasikonikata makany kosikana mama. Fony izay Jesosy misolo amin'ny banga eto anatrehanao Jesosy. Ho aiza ny fanahin'izy ireo Jesosy. Ho aiza ny fanahin'izy ireo Jesosy. Et Jésus pitié. Mpihira rehetra afrikanina rehetra Jesosy entiko eto anatrehanao. Ny mpihira rehetra maneran-tany Jesosy manano ifonako eto anatrehanao. Ny mpihira malaza rehetra. Beaucoup sont dans l'occultisme. Beaucoup, beaucoup sont dans l'occultisme. Beaucoup sont dans l'occultisme. Pitié, papa. Beaucoup, beaucoup ceux qui chantent et dans l'occultisme. Dans l'occultisme. Pardon, Seigneur. Et pitié, Seigneur. Et pitié. Beaucoup, ils ont fait l'alliance avec les diables. Seigneur Jésus, pitié. Seigneur Jésus, pitié. Comme je vois, Britney Spears, Jésus. Dans les habits, les habits, Dieu, Dieu contre ça. Les habits, presque nus, presque nus. Eh, pitié Seigneur, eh, pitié Papa, pardonne et Papa, pardonne Papa, pardonne Papa. Esekarababababa. Jesosy. Il y a l'enfer. Il y a l'enfer, ainsi dit l'Éternel. Il y a l'enfer. Tout ce qui est encore, tout ce qui est encore dans le monde, tout ce qui est encore dans le monde, j'ai vu comme il porte, Britney Spears, les habits avec le nid, Jésus, pardon papa, comme il danse. Pardon papa, pardon, pardon, pardon papa. Et pitié Seigneur Jésus. Et pitié Seigneur Jésus. Sont dans l'occultisme. Vous ne voyez pas comment Michael Jackson était maudit. Il est en enfer, Jésus. Il est en enfer, en train de pleurer jour et nuit, jour et nuit, jour et nuit, jour et nuit. Je l'ai transformé en noir. Je l'ai transformé en noir. Mais il a changé en blanc. Il a changé en blanc. Pourquoi vous n'êtes pas satisfait à l'école que je vous donnais, ainsi par l'Éternel? Ainsi par l'Éternel. Le diable vous a aveuglé. Le diable vous a aveuglé. Vous aimez le monde. Vous aimez le monde. Il souffre, il souffre, il souffre, il souffre avec le feu. Il crie, il crie, il crie, il crie. Jésus, il souffre. Il souffle. Il a fait tout quand il était sur la terre. Il avait la maison. Il avait tout. Mais il n'a pas amené avec lui tout ça. Répentez-vous. Car Dieu n'est pas dans ce monde. Il n'est pas dans ce monde. Son royaume n'est pas dans ce monde. Répentez-vous. Répentez-vous. Jésus. Répentez-vous. Quand j'ai été formé en blanc, reste en blanc. Quand j'ai été formé en noir, reste en noir. Saisis. Ma colère descend sur cette terre. Ainsi parle l'Éternel. Répentez-vous. Répentez-vous. Quand tu es un homme, tu changes une femme. Abomination devant l'Éternel. Abomination. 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 L'homme couche avec l'homme. Abomination. Femme couche avec une femme. Abomination. Homme couche avec les animaux. Abomination. Répentez-vous. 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 Changez-vous. Changez. Jésus. Seigneur. Repentance, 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 repentance. Les chanteurs, chanteuses malgaches, tous les chanteuses, chanteurs, repentez-vous. Repentez-vous. Il n'y en a plus le temps. Il n'y a plus le temps. Ça tient rougi. Repentance. Jésus. Ça tient rougi. Repentance. Pourquoi? Pourquoi tu as changé ton corps? Ainsi parle l'Éternel des armées. Pourquoi tu changes ton corps? Tu es un homme, tu changes une femme. Ça tire aussi. Appel à la repentance. Appel à la repentance. Je vous avertis. Je vous avertis. Car vous êtes passage dans cette terre. Il y a la vie après la mort. Il y a la vie après la mort. Il y a la vie après la mort. L'enfer et le paradis. L'enfer n'est pas une blague. L'enfer, c'est le fait éternellement. Le fait éternellement. Le fait éternellement. Le paradis, c'est la joie, la paix, la douceur. Tout ce qui est saint, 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 qui entre dans mon royaume. Tout ce qui n'est pas dans l'impudicité, tout ce qui n'est pas dans les mensonges, tout ce qui n'est pas dans le monde. C'est eux qui entrent dans mon royaume. Les saints. Le saint qui entre dans mon royaume. Car le Dieu de Tout-Puissant est saint. Il est très saint. Il est très saint. Il est très saint. Il est très saint. Il est saint. Il est saint. Tout ce qui n'est pas saint n'entre pas dans mon royaume. Tout ce qui n'est pas saint n'entre pas dans mon royaume. Abandonnez-vous les mal. Abandonnez-vous les mal. Vous êtes qui est riche. Vous êtes qui est riche. Vous n'êtes pas resté dans cette terre. Tout ça va passer. Tout ça va passer. Ma colère descend sur cette terre. Ma colère descend sur cette terre. J'envoie mon ange, l'ange des armées, l'ange des armées, pour frapper tout ce qui encore dans les mondes qui ne répand pas. Ma colère va descendre. Ma colère va descendre. Répentez-vous. Répentez-vous. Répentez-vous, Jésus. Le temps est fini. Le temps est fini. Le temps est fini. Le temps de la grâce est fini. Le temps de la grâce est fini. Le temps de la grâce est fini. Jésus. Le temps de la grâce est fini. C'est le temps de jugement. C'est l'heure de jugement arrive. L'heure de jugement de Dieu. L'heure de jugement de Dieu. Toi qui encore prie et genoux devant les statues, répands-toi. Répands-toi. Car Dieu est vivant et il assis sur son trône. Aucun homme qui mit genoux devant les statues. Dieu seul, Dieu seul, Dieu seul que tu dois prier. Tout genou fléchit devant lui. Tout genou. Genou fléchit devant lui. Tout genou fléchit devant lui. Toi qui mets genoux devant les statues, est-ce que les statues parlent? Est-ce que les statues parlent? Ils ne parlent pas. Pourquoi vous êtes aveuglés? Pourquoi? Les genoux fléchis devant le Dieu de l'Éternel, Dieu Tout-Puissant, Dieu des armées. C'est lui seul qu'on doit mettre les genoux. Le catholicisme, le catholicisme. Répentez-vous, répentez-vous. Vous êtes amenés, mes enfants. Vous êtes amenés, mes enfants, dans les perditions. Je suis pas dans cette église. Ainsi parle l'Éternel. Jésus seul, Jésus seul, c'est lui seul le Dieu Tout-Puissant. Et lui seul. Seigneur Jésus, pitié de nous. Pitié papa. Pitié papa. Tout le monde entier doit connaître que Jésus, Jésus seul est Dieu. Tout le monde entier va connaître que Jésus seul est Dieu. Lui seul est le Dieu. Et tout va connaître qu'il va venir bientôt. Tout va connaître qu'il va venir bientôt. Il aura les tremblements de terre. Il aura les tremblements de terre, Jésus. Il aura une tsunami. La terre va bouleverser. La terre va bouleverser. Répands-toi. Il y a encore le temps. Il y a encore le temps pour donner ta vie à Jésus. Pour donner ta vie à Jésus. Pour donner ta vie à Jésus. Car c'est lui seul. C'est lui seul amour. C'est lui qui est amour. C'est lui seul. Alléluia. Jésus. Amen, amen. Il y a le cœur. Il y a le cœur qui arrive. Le cœur qui arrive. Il y a une troisième guerre mondiale qui arrive. Est-ce que vous pensez à ça? Il aura les famines. Il aura les famines. Il aura plus les manger, la nourriture, de l'eau. Terrible, terrible les choses qui vont venir. Terrible les choses qui vont venir. Beaucoup de gens qui n'auront plus de travail. Il ne peut plus travailler. Il ne peut plus travailler. Nouvel ordre mondial. Il y aura un nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial. L'argent va disparaître. L'argent va disparaître. Ainsi dit l'Éternel. L'argent va disparaître. Ils vont utiliser les puces. Les puces. Les puces. Et l'Église va être une seule. Mais cette Église ne vient pas de moi. Cette Église, c'est la préparation de l'Antichrist. C'est l'église qui adore les statues. C'est l'église qui adore les Bouddhas. Dieu n'est pas dans les statues. Ils ont préparé. Tout est déjà préparé. Tout est déjà là. Ils sont déjà là. Le retour de Jésus-Christ est imminent. Le retour de Jésus est imminent. Préparez-vous. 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 Tous mes servantes, tous mes serviteurs doivent annoncer la bonne nouvelle, doit dire la vérité, doit parler la vérité. Tous mes servantes, tous mes serviteurs, allez évangéliser, allez parler, car mon retour est imminent. Mon retour est imminent. Mon retour est imminent. Sphère connaît ça. Il a connu qu'un peu de temps. Il a connu que c'est un peu de temps. C'est à cause de ça qu'il a mené beaucoup des âmes vers lui. Vous aussi parle la vérité. Dis la vérité, car la vérité sauve. Car la vérité sauve pour entrer dans mon royaume. Ainsi par l'Éternel. Dis la vérité. Dis la vérité que les gens changent. Ils vont connaître la vérité. Que la vérité vous affranchisse. Évangéliser, parler dans le monde entier. Dans le monde entier. Je le disais à mes disciples que vous êtes mes témoins. C'est vous qui êtes mes témoins. C'est vous. Parlez. C'est l'Éternel. Ianareo no vavolombeloko. Ianareo no vavolombeloko. Ianareo no fanasan'ny tany. Ianareo no fanasan'ny tany. Ka raha ianareo fanasan'ny tany no matsatso indray. Ny jironareo no ataonareo any ambany latabatra. Mila hita le fahazavana. Vous êtes mes témoins. Jérusalem. Vous êtes mes témoins. Vous êtes mes témoins dans le monde entier. Ce n'est plus resté dans les Jérusalem. Maintenant, c'est dans le monde entier. Maintenant, c'est dans le monde entier. Parle. Parle calmement. Jugement arrive. Mon jugement arrive. Le jugement arrive. Le jugement arrive. Misaotra Fanahy Masina. Merci Saint-Esprit pour ta parole. Merci Saint-Esprit pour ta parole. Merci Papa. Merci Saint-Esprit. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Misaotra ny Fanahy Masina antsika amin'ny teny rehetra nomeny teo. Misaotra ny Fanahy Masina antsika amin'ny teny rehetra nomeny teo. Omaly dia niteny ny Fanahy Masina fa mila tahaka an'i Jona.